Tutul ni fana tan zaten hani yeki doi tumure saatsi ke sate de na kala zai na te tsem ni masu vun Japon yeto Madagascar an ruan ni fa di ma pultona na fate san ni sen shei mure ushibe isti de pamur na ni taranza eki do arani ki dumanuka na nure sa na rawan ni to Madagascar e fa mas vana tan tera ka izani aya di ra izani ari ni tanur yunu te na lin awanat ni fianara na sen ni fankafizana iti aya. Ty, oraz jak nie fit bawał się, nie zawansił, a ty nie mnie masz wun żapunte. I wadam wul decembra, ty lom wad pulus wad zaczeriw, jednam rupulo prili, si wiem by pulsiv zaczeriw. A fenu, ty ma pulto na tam titon ty, na fatesan ni osensei mure Yoshiba, ze pomurna ni taranza aikido. Wan ni tet Madagaskara manuka na dia nisan fakalazan izany fotona nafatesan'ny tiraiben'ny kido ity nokakarain'ny reno akay Madagaskara sy ny SFM nansapana fitazana kido miandarivo teny amin'ny masovoan'ny Japon analamahitsy tonga nanotrana manuka na ity etsikany karakarain'ny sensei Bernard Labouesse asy sensei Rakotarson lalao ity mo ny sensei Alain Tendron a 6e danina aikido sy ny masovoan'ny Japon monina sy miasa eto Madagasikara a Saimaishiro Ogasawara. Noentina nanomboana ny fotoana dia anisan'ny fampatsihivana ny tantaram-piainan'ny o sensei Hemoire Yoshiba nataon'ny sensei Alain Tendron. Nanarak'izay dia anisan'ny fampisehoana nataon'ireo mpikatroka aikido malagasy izay narahan'ny fampisehoana nataon'ny sensei Bernard Labouesse niaraka tamin'ireo manam-pahaizana malagasy. Ohatra dia anisan'ny koa ny fampiratiana ny tantaran'ny aikido. Nanambara moa i sensei Rakotarson lalao fa tanjona amin'izao hetsika izao ny fanamafisana ny firaisan'ny mpikatroka aikido malagasy. Ny tena tanjony izany dia ny atongavana amin'ny fampiraisan'ny mpanao aikido malagasy satria ity izany ny fankalazana voalohany ny fahadimampolo taona ny nafatesan'ny Maurice Bazy namorona ny aikido. Dia natsondra tamin'ity daholo ny mpanao aikido teto Madagasikara izay tratrantso. Misy maromaro izy ny efa tonga eo amin'izao fotoana izao izay ny tena tanjona amin'ilay izy dia izy aloha miroborobo satria raha mijerytsika izao ato anana ato a dia misy ireo dozo maromaro hitanareo faritanina taninareo fotsiny ary ny aikido dia misy eran'ny Madagasikara. Ity zokiolon'ny aikido malagasy ity izay nilaza fa efa mahatratra manodidina ny 300,000 amin'izao fotoana izao ny mpikatroka manerana ny nosy. Ny tenan'izay nilaza fa ny tsy fahatafidirany ity taranja ity ao anatin'ny taranja olympika no hitsanganan'ny federasiona eto Madagasikara. Raha ny fantatra dia hitohy amin'ny fifanana ampanaovin'ny sensei Rakotarson lalao sy Bernard Labouesse eny amin'ny skate park Antanimena ny 4/25 ary ny 5/25 Mei ho avy izao ity hetsika fankalazana ny fahafatesan'ny mpamorona ny aikido ity. Teo mpamaranana moa dia nitsodranon'ny aikido malagasy ho lasa lavitra ny masovoan'ny Japon.